Araka ny fanadadinana raha antsika teo dia isan'ireo mirotsaka ho fidiana ho lehibe ny mpanohitra izay moa Andriamatoa Alain Ramarson manana ny ambarany moa izy mikasika an'izay filatsahany izay ho arahantsika avy hatrany ny fanazavany. Tsy mainka ny ofilo lefitra fahafito eo anivon'ny antenimieram-pirenena fa vonona ny joro-mpanohitra ary milaza ny tsy mety eto amin'ny firenena amin'ny maha-mpanao politika azy. Io no anisany ambaran'i Andriamatoa Alain Ramarson raha nanontaniana momba ny antony Nirintsoa no lehibe mpanohitra ny tenany. Tonga za moa tapa-kevitra ary atra efa nanomana an'io ny tenika tao amin'ny 13 meny tamin'ny farany teo iny efa mazava satria efa tena tsy mety intsony ny fandehan'ity firenena malagasy ity. Tsy azo ekena kosa angamba raha bola ny tena tena hoe tokony andraikitra eto amin'ity firenena ity mpanao politika marina fa tsy mpanao politika rehefa te hanao politika dia tsy maintsy mijoro kosa satria tena zavatra be dia be ny tsy ara-dalàna efa manomboka tsy ara-dalàna tamin'ny fitombohany dia mihafara amina zavatra efa tena efa fandoaliana amin'ny vahiny zao fe dia tsy efa mamenatra anie zao zany hoe ho avy ny fotoana izay fa za fotsiny tsy mpitenika ataoko dia zao marina fo ilatsaka mpanoherana fa ny tsy mahamaika mihitsy zany eo vice président fahafito amin'ny antenimieram-pirenena zany ao indrindra ny tena olana ny antenimieram-pirenena mipetraka mihitsy hoe ara-dalàna sa tsy ara-dalàna ntsony manda ve io antenimieram-pirenena io hiaro ny lalàna sy ny tombontsom-bahoaka any mipetraka mbaraingo lehibe mihitsy ka eo ny za tsy mainka an'izany tsy any mamaika raha hoe nilatsaka amin'ny fanoherana aleoko ny amin'ny joro ary io na lehibe mifanoherana na io ny joro amin'izay satria ampy zay fandrebireben'olona tondalana be Madagasikara tsy maintsy tsika mieritreritra an'ireo mpiray-tanindrazan'ireo. Tsy hanohitra ao anatin'ny antenimieram-pirenena ve zany Andriamatoa Alain Ramarson fa hanao fanoherana an-dalambe? Expression démocratique zany fantatra fotsiny hoe zay ny zavatra atao zavatra fomba rehetrarehetra ny azo atao fa mizaha fotsiny mampime andra indray mampime aho iaho dia hoe misy fanonganam-panjakana. Mariana Farampitso andro faharoa amin'ny fivoriam-be mpanohitra no fantatra iza no lany ho tarika ny mpanohitra.